Eo amin'ny tontolon'ny finoana kosa indray ny amin'ny fiangonana katolika namalin'ny fanasan'ny fitondram-panjakana malagasy ny paparay masina François ka dia ho avy eto Madagasikara izany ny tenany ny fahaenina hatramin'ny fahavalon'ny volana septambra izao. Maro ny fandaharam-potoana izay nomanin'ny fiangonana katolika mandritra ny fandalovana eto Madagasikara, feno dia feno ny fandaharam-potoana noho izany. Ho avy eto Madagasikara, eto Antananarivo rano marimarina kokoa, ny paparay masina François ny 6 septambra ho avy izao anatanteraka famangina apôstôlika. Nankasitrahany tokoa ny fanasan'ny fitondram-panjakana malagasy. Io ny fantatra nandritra ny valandrezako amin'ny mpanao gazety ny karakarain'ny nonce apôstôlika dia tsy mifohibehany etsy ivandry. Mavesatra dia mavesatra ny fandaharam-potoanan'ny paparay masina mandritra ny fandalovany eto amintsika. Araka ny voalaza teo ry havana dia ho tonga eto Madagasikara ka higadona eo amin'ny seranam-piaramanidina ny vato dia ray masina avy any Maputo ny 6 septambra tolakandro. Ny filohan'ny repoblika no tsena azy avy eo amin'ny fiaramanidina miaraka amin'ny ramatovadiny ary andray azy amin'ny fomba ofisialy amin'ny mahafilohampanjakan'ny vatikanina azy ary isy ny fanomezam-boninahitra azy amin'ny lanonana fanao ny fandaharam-potoana tsy hiditra amin'ny antsipiriny ny tenako fa ambara amin'ny akapobeny. Anao fitsidihana amin'ny filoham-pirenena sy eny amin'ny lapam-panjakana izy. Iona amin'ireo olo manan-kaja ambony, ireo masovoan'ny firenena sy ny fikambana ny raisam-pirenena ary ireo solotena ny fiarahamonim-pirenena. Fitsidihana pastoraly moa no ataony amin'ity fahatongavany ity ka iona amin'ireo eveka izy. Iaraba ireo filoham-piangonana ao amin'ny FFKM, iona amin'ireo tanora, eo na amin'ny prêtre sy ny religiozy ary amin'ireo religiozy izay tokamonina amin'ny monastera ary amin'ireo mahantra sy amin'ny ankohona ny akamasoa. Ny faratampony dia eo na amin'ny tanora ihany koa ary ny faratampon'ny fitsidiana dia ny sorona masina izay ankalazainy ho an'ny kristianina rehetra ho tonga marobe avy amin'ny lafivalin'ny Madagasikara ny Alahady. Ho raisina ny fepetra rehetra hampandrina ny fahalemana sy ahatomombana nihy fitsidihan'ny paparay masina mandritra nihy fandalovany eto Antananarivo hoy ny komite manokana najoron'ny filoham-pirenena hikarakara izany dia nihy paparay masina izany. Voninahitra lehibe ny fandraisina ity vahiny managasy ity hoy kosa ny arsevêka an'Antananarivo Monseigneur Marie Arsène Odon Razanak'olona. Vidika aza vidim-boninahitra, misy zavatra maro angatahana amintsika, handray vahinytsika. Rehefa mandray vahiny sahirana e, ary dia sahirany tsika. Kanefa araka ny lazainy solotena mpanjakana hiaraka misalay ny fanjakana sy ny fiangonana hifanometanana hahatomombana an'izay fandraisana vahiny izay mba tsy hitsangamenatra isika mianakavy. Ary ny avy amin'ny diosezy maro samihafa mba te ho nandeha tao ny fanoriana mahamagy diosezy hafa kanefa moa fandaharam-potoana fandaharam-potoana tsiatsika. Eto ihany ka dia vonina ny andray an'izay rehetra ho tonga eto Antananarivo amin'izay fankalazana sy fandraisana ny paparay masina eto Antananarivo izay. Isidina any amin'ny nosy Maurice kosa ny paparay masina ny 6 septambra 5:30 izao. 30 taona lasa nisy papa farany nitsidika teto Madagasikara dia ny papa Joan Paul Faharoa izay nanandratra ho olo sambatra nihy Victoire Rasoamanarivo.